Bijouterie Pansou mividy volamena. Bijouterie Pansou manolotra anao. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor manolotra anao ny Le JT. 10 taona ny raha-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe horirika. Ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeana. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny Le JT. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Corès manolotra manao. ZP miaraka amin'ny Techno. Techno manolotra anao ny Le JT. Techno, expect more. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon. Stylo Schneider manolotra ho anao ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Takarivan'ny asabotsy 7 septambra 2024 manasantsika rehetra anaraka ny Le JT hatramin'ny farany manolotra ny araba tompoky lahy sy tompoky vavy ireto ary ny lohateny vaovao. Paperline, le choix de votre succès. Tsy mahasoana Antananarivo ilay fehezam-pitsipika munisipaly misahana ny fikoloam-pahasalamana no lanina ho ampiarina hoy ny mpanolotsaina Clémence Rarinirina. Hoentina amintsika ato anatin'ny Le JT ny fanamarian'ny talen'ny kabinetra ny anteny Mirandoholona milaza ny fanitsakitsahana lalam-panorenana ataon'ny fitondrana manoloana ny feptom-piasan'ny loholona. Ny tety fokontany sy toerana vitsivitsy teto an-drenivohitra nanangona tavoahangy plastika izay kosa no nentin'ny tetikasa kopa-kelatra nanamariana ny andro eran-tany ho an'ny fanadiovana. Eo amin'ny lafin'ny kolotsaina ifamtaona amin'ny mpankafy azy any amin'ny plaza Ampefilo ny tarika Joary amin'ny 20 septambra izao. Io ihany koa no etsika voalohany karakarain'ny Canal 7 Events taorian'ny fiboana. Mbola mitana ny sain'ny mpanara-baovao ny mikasika ilay torolalana ampiarana ny fehezam-pitsipika ho an'ny fikoloam-pahasalamana eto Antananarivo renivohitra. Mifandray amin'izay ihany koa ny vaovao isantarantsika ny Le JT ho an'ny androany. Mpianatra tsy ahisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Tsy mahasoana Antananarivo ilay fehezam-pitsipika munisipaly misahana ny fikoloam-pahasalamana izay nolalina sy ho ampiarina hoy ny mpanolotsaina Clémence Rarinirina. Ho azy tokony nomendanja ny fakana ny hevitry ny RF2 sy ny fokontany raha tanjona ny fiovam-pietsika amatoetsain'ny mponina. Nitondra fanazavana mikasika fehezam-pitsipika munisipaly ihany koa nefa andan'izay ny avy amin'ny commune Antananarivo renivohitra izay nanasongadina kokoa ny fanabeazana fa tsy nisy azy ho arahantsika ary ny fanampanazavana mikasika izay eo amin'ny rindran-tsary ny Kasambola manana. Tampeo entitra no nanambarany Clémence Rarinirina mpanolotsaina tanàna Antananarivo fa nofotana ny vahoaka Antananarivo. Raha nitondra ny fomba fijeriny momba ilay fehezam-pitsipika munisipaly misahana ny fikoloam-pahasalamana. Mahita ny fotony olan'ny vahoaka ny rafitra RF2 sy ny fokontany ho izy ka tokony nakana hevitra momba ny sazy mba hifanaraka amin'ny zava-misy ahatongavana amin'ny fiovam-pietsika sy fiovan'ny toetsain'ny mponina. Farany zavatra hitany ao anatin'ny CMHU dia 5,000 ny resaka hoe mpangataka, alaina mpangataka. Ny ataontsika hoe miainga amin'ny 5,000 dia tonga 10,000
avy eo miainga 10 alina tonga 3 hetsy 3 hetsy tonga 2 tapitrisa dia avy eo 10 tapitrisa zany kosa aloha na ataontsika hoe ataoko hoe be dia be mantsy zao médecine hoe iza ny tena manolotsaina ny bentana nisy ny sisa fa dia tsisy olona ve na ray azy afaka miteny amin'izany hoe zany kosa ve dia mba hifanaraka amin'ny zava-misy ka amiko raha miteny hoe mbola voafampahafantarana ny natao dia amiko fialana ilana ozy ny fitenin'ny tanora fa io matoa nampahafantarinao ary tamin'ny fomba ofisialy ary tamin'ny fomba ataontsika hoe manetriketrika sy tamin'ny alalan'ireny fisehoana be reny dia efa nieritreretina mihitsy ho ampiarina za mahasamy tena izany tsy zany nampanantenana vahoaka teto raha nanao an'ireny propagande reny hoe andeha ametraka sazy miopapana ho an'ny vahoaka fa hoe andamina hijery an'izay mahasoa ka raha io izay mahasoa tsy mahasoa Antananarivo. Manoloana ny fanehoan-kevitra samihafa manakihana ireo lamandy aloha voarakitra ao anatin'ilay fehezam-pitsipika munisipaly misana ny fikolom-pahasalamana mitondra fanampanazavana ny eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra. Dia tsara no manamafy eto ankehitriny fa ireo fanasaziana sy vola napetraka ireo dia mba natao ho fandresin-dahatra antsika tsirairay avy fa raha ataontsika hoe 10,000 ho an'ny olona izay manasa tomobile ny ivelany mety mbola tsy asakana anazy tsy anatanteraka an'izany rehefa mipetraka soamantsara communication reo dia mihitsy matoka fa tsy sanatritsika ifampanasa azy eto fa ny tanjotsika ankehitriny dia mahazo vokatra ho hitatsika afaka herinandro vitsivitsy fotsiny hoe tena niovy zany tanànatsika zany ayve ohatra zao le Antananarivo ary nareo ray aman-drenitsika sy ireo zoky ara dia afaka miteny hoe zany tokoa le Antananarivo fa izay ilay Antananarivo nandrandraina fitaratra teto Madagasikara. Mirona kokoa amin'ny fanabeazana ny olom-pirenena ny fiajijian'ny tanàna Antananarivo raha ny fanazavana voalaza fa natao andrindra ny eo anivon'ny fiajijiana ny tanàna saingy anjaran'ny rehetra ny fandraisana andraikitra. Antony nampahafantarana ilay torolalana tamin'ny fomba ofisialy. Anisan'ny fanabeazana angena ny resaka manipy fonina vatomamy fotsiny eny amin'ny arabe ary dia efa fanabeazana ho an'ny mponina sy ny mpandalo eto amin'ny tanàna Antananarivo zany zavatra zany izay hita ao anatin'ny code municipal d'hygiène io ka tsy tokony hoe inona ny fanasaziana ohatran'ny efa mieritreritra sahady zany ny olona sasany hoe andika an'le lalàna fa tsy mieritreritra hoe amin'ny maha olon-dehibe azo mandray micro dia tokony ho fantany fa tsy hodikaina le lalàna fa natao ho fantatry ny olona mba tsy hitenena ny olona hoe tsy fantatra fa tsy azo atao zany na dia tokony ho fantatra fa tsy azo atao ohatra manao maloto eny amoron-dalana zavatra ohatr'izany zany tsara mafisiny. Nambaran'ny lefitry ny ben'ny tanàna fa misy ny peta-drindrina aparitaka eny amin'ny tsena sy ny fokontany hoentina mampafantatra ny fehezam-pitsipika munisipaly misana ny fikolom-pahasalamana tsy vitsy raha teo ny olom-pirenena liana dia afantatra ny votoatiny izany. Fa ny maro hatrany ireo olona sy tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena maneho ny mahatsiara-dalàna ny raharaha rehetra sy ny didy izay navoaka ny fanjakana mikasika ny antenimiran-doholona sy ny fifidianana loholona no marian'ny taleny kabinetra ny antenimiran-doholona ary ny fanitsakitsahana lalam-panorenana ataon'ny fitondrana manoloana ny feptom-piasan'ny loholona hoarantsika ny fanampanazavana. Tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ny fikasan'ny fotoanam-panjakana ampanao fifidianana lolona raiky 10 Desambra ho avy izao. Voalaza ao anatin'ny lalam-panorenana fa 5 taona feptaona iasan'ny lolona izay tsy azo afoizina ary tsy azo alavaina. Endrika efa nitsakitsahana lalam-panorenana izay taon'izao fotoana izao avokoa izany. Raha araka ny fanazavana nentin'ny talen kabinetra ny antemeran-dolona. Ary zay ny nataitra kely ary efa nanaraka vaovao alina satria misy manam-pahefana omaly dia milaza tao station anankiray hoe ara-dalàna io dia loi 2015 izy no nampiasaina ka ny loi 2015 efa nilaza fa premier législature ny premier législature zany dia reto sénateur reto zay voalaza article 127 io le sénateur miasa amin'izao fotoana izao izay ho tapitra amin'ny février 2021 feptaona iasana mandat dia voalaza tsara ny article 127 io hoe mikasika ny première élection sénatoriale 4e république io donc deuxième élection zany tsika zao 4e république hiditra amin'ny élection io tsy afaka mihitsy zany hiditra amin'izay fifidianana zay tsika raha tsy fiaino
lay fepetra takin'ny andiny valopolo fa 80 amin'ny loi organique 2015 de voazaktory zay ny ray de faharoa de milaza izy teo hoe misy cas d'urgence izy tratran'le cas d'urgence urgence sanitaire de tsy maintsy atao manjary misy vide institutionnel de izy hoe azafady igny efa tamin'ny 2000 voalandro le sénateur de fatra fa 5 taona mifaly mandat andreo hoe tapitra amin'ny 2021 zay mampitondra fanjakana ny fanjakana anjara ny fanjakana mijery hoe tokony eritreritra an'izay fifidianana zay fa tsy nametraka le gouverneur ny namaika fa tokony nametraka hoe ataovy ny fifidianan'le chef de région ataovy ny fifidianana ny chef de province de mandeha io ary aizadiny koa fa mbola misy ny commune mbola tsy tafapetraka amin'ny maire sy ny conseil municipal de aiza zany hoverezin-joa aveza olo mpifidy lehibe reo de ho atao sady fifidianana any le olana faharoa raha tsevina ihany koa dia nametraka fitoriana eny anivon'ny fitsarana avomban'ny lampanorenana ny filoana temerandolona sy ny KMF Knoe mikasika ny fanitsakitsana ny lampanorenana ataon'ny gouvernemanta malagasy izay mampiantso ireo mpifidy vaventy mba hifidy ireo loolona na dia tsy mbola ampy araka amin'ny volazan'ny lampanorenana azy ireo mpifidy vaventy. Isan'ny fitoriana rasana valiny avy amin'ny HCC ihany koa ny an'olona Rakoto Vazaha Olivier momba ny fandikana ny lampanorenana nataon'ny fitondrana tamin'ny famoahana lalàna nampiana ny isan'ny olona ho 20. Mikasika ny toetra ara-pirenena sy ny politika izay ihany nivoaka tamin'ny fahanginana ireo olona sy orinasa niarambony ary ireo gadra politika tamin'ny taona 2020 mitaky ny anatanterahana ny lalàna amin'ny fanonerana azy izy ireo ary miantso ny CFM andanin'izay andray ny andraikiny ihany koa. Mitatitra ny vaovao mikasika izay Andry Lalan'Andriamasy sy Dodara Tsarinjato. Ny taona 2012 vokatry ny fionana teo amin'ireo anklafy politika noho ny voan'ny lalàna izay mampanome fanonerana ho an'ireo olona niarambony sy gadra politika noho ireo raharaha politika nisy teto amintsika ny taona 2012 ka hatramin'ny taona 2020. Hatramin'izao nefa dia tsy nisy fanatanterahana izany na dia ny mpitondra tamin'ny tetezamita izay nisin'ity lalàna ity aza no mpitondra amin'izao fotoana. Dia ilaza aminareo hoe maninona tsy tanterahana maninona hatramin'izao fitafaverina ihany ny zareo tamin'ny tetezamita maninona tsy atao le décret d'application. Lalàna fanatanterahana anio zavatra maninona patorina hatramin'izao izany rehetra izany dia tsy mahavita izy. Ny instance internationale ny eto dia miandry fotsiny averiko miandry fotsiny fanjakana malagasy andohan'ilay part de participation zany hoe vola tokony alohany zany dia 30% monja fa zareo internationale any ivelany mandohany 60%. Dia pitry ihany fandalindrimanitro haivy zany 30% tsy ampy antsasany koa latsaka moniny antsasa le alohany zareo avy any ivelany tokony alohantsika nefa tsy mandoakotsika. Manana andraikitra goavana amin'ny fanatanterahana izany ny CFM na filan-kevitry ny fampihavanana malagasy rafitra izay najoro sy nokaramay fanjakana mba hitondra fampihavanana sy hanatanteraka ireo voalazan'ny lalàna mahakasika izany. Tsy mbola nisy hetsika nataon'izy ireo hatramin'izao. Misy ny attribution ny CFM. CFM zany tokony mandray andraikitra amin'izany zavatra rehetra izany. Izy no miasa, izy no mandray vola. Donc izy zany tokony mihetsika fa tsy izay ny aporisika anay hoe andanonareo mihetsika reto dia aveo zay manaraka anareo vory. Tsy izay akoriny. Zany hoe fomba piasa. Zay indray zany lasa piasany. Ohatra mampalahelo ny ataon'ilay CFM Ny taona 2020 no nanambaran'ny filohan'ny CFM Marc Alphonse fa mila vola 9 sy 1 ariary izy ireo andoavana ny onitra ho an'ireo niarambona noho ny raharaha politika nisy teto Madagasikara teo anelanelan'ny taona 2020 ka hatramin'ny taona 2020 dia ny fanonerana arabola tamin'ny fanagadrana noho ny raharaha politika sy ny fahasimbanana faharavampananana tamin'ireo krisy tamin'izany.
Fanambaran'ny mpisolo vavazo niaran'ny antsonjay ny député Leva na Raveloson Ludovic izay solombavam-bahoaka teo aloha efa nisy azy noho ny raharaha fandripahana ala tsy ara-dalàna sy noho ny fanaparam-pahefana. Nazavain'ny mpisolo vavazy androany fa efa madio ny olona arovany nefa nosamborina ny alarobia teo ary nalefa natao famitorana any Morondava. Raha maromaro no nahavoasaringotra ny député Leva na Raveloson Ludovic ny fanimbana ala, ny fanaparam-pahefana ary ny fiampangana azy ho lehibe ndalo. Nampidirina ponja izy no ireo raharaha ireo na dia efa solombavam-bahoaka azy. Efa nahazo fahafahana vonjy-maika ny député Leva ary nivoaka ara-dalàna amin'ny fonja izay nazao ny taratasy fanamarinana avokoa. Dia eto aho Andriamatoa Filoha sy ianao ministra fisarana gaga moa ve raha ohatra ka ny tenako mahazo LP dia fahadisoana bevata eto amin'ny firenena ve zay zavatra zay nefa mba maro avao amin'ny lalàna velona maro olo mangataka LP mahazo LP dia ny tenako moa rehefa nahazo LP dia nivoaka somatsara ny fondra tsy nandositsy ny tenako dia nandeha Tananarivo satria nohony tsy fahasalamana satria folo volana ny gadra tao ampondra ny tenako ao ampondra Morondava dia nohony tsy fahasalamako dia lasa tenako nandeha nitsabo tany Tananarivo satria diabétique ny tenako misy station avy eo moa zany tratsy ny confinement dia mipetraka teo Tananarivo dia tonga moa le déconfinement iaho olo nahazo LP iaho tsy mieritseritra iaho tsy nandositra tsy mieritseritra hoe raha fa misy LP eto ampelantanako dia tena nalakely ny tenako mitondra tobila dia nisamborina zareo teny moa zany ny tenako tamin'ny talata teo. Gaga rehefa mpisolo vavazy fa voasambotra tena nalakely indray ny député Leva ny alarobia lasa teo. Nahavakivavan'ny mpisolo vavazy ny fisina indro alefa na soit transmis na raha na didy fampisamborana. Toy ny antsoavy efa naverimberina ambenimbeny. Manao antsoavy ny any amin'ny tompona andraikitra rehetra mikasika ny kiraraha ity ny tenako mba hijerena kaiky amin'izao raha zao. Manao antsoavy ihany koa aminao Andriamatoa Jaina filoham-pirenena mba tokony ho araha-maso akaiky ny karazana raha toy izao satria dia tena misy ny tsindry hazo lena raha izao fijerinay an'izao raha zao. Raha ny antotantaratasinady zay hitanay aty amin'ny fanadihadiana aty Morondava dia ilay antsoina hoe ST soit transmis pour enquête izay no misy aty nefa amin'izao fotoana zao dia lasa mivadika le izy ho toy ny ST avec arrestation izay zavatra somary mampieritseritra ihany toy zavatra ohatran'izany. Gaga noho izany fivoarana raharaha mahakasika ny député Leva izany ireo olona maro avy any amin'ny distrika ny Mahabo sanganena sy hivery fanambola velona ny akamaroan'izy ireo ka manao antsoavy amin'ny fitondram-panjakana maefa. Fa olona anao soa tato anatin'ity commune distrika ty tokoa io olo ka mba mangataka anao zahay Andriamatoa Filoha ianao Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny fitsarana mba hanafaka madiodio io député-nay Leva io mba omeo anay izy fa mijaly zahay vahoaka ato anatin'ny distrikany Mahabo. Mijaly zahay nangano député Leva tsy mihinana anakinay tsy misy ekolazy mifona aminareo mpitondram-panjakana zahay lela-paladia aminareo zahay afanareo député Leva tsy nanao ratsy tsy namololo mijaly zahay vahoaka amin'ny distrikany Mahabo tsy mihinan-kany lafa tsy mana ekolazy ny anakinay mitaray amin'ny député Leva zahay mahazo afanareo le izy milala-paladia nareo zahay jereo akaiky ny raha momba azy aza mijeren'ny vahoaka zay mpanendrika kelikely zay manendrika anazy fa zahay vahoaka maro jerenareo mijaly zahay vahoaka ty amin'ny distrikany Mahabo. Maminay io ka noho vidinay tsy misy olo-kafa tenay koa la tsy io sady mahaleo anay vahoaka io mahasitraka fivalinay sady tsy lehibe ny tahaly zao ay tahaly fa ainy io. Ny solombavam-bahoaka mpiaro azy raha teo miaya sao dia tsy fahazakana fananana ara-barotra no antony hanenjena ny député Leva. Samy nanao antso avokoa izy ireo mba hanatsara ny fanenjena azy
satria fotoana isyny fitoniana sy fanomezan-tananao fampandrosoana izao iadana ny vahoaka. Araka ny efa natsidika tany ampiandohan'ny LGT dia ho itaterina amintsika eto ny nanamariana ny andro eran-tany ho an'ny fahadiovana fa ho resantsika ihany koa ny lafin'ny fahasalamana mikasika ny valanaretina pesta sy ny coronavirus. Paperline, le choix de votre succès. Rono lavo ny valanaretina coronavirus androany izay avy any Vakinankaratra sy Antsiranana 7 kosa ireo tranga vaovao tamin'ny fitiliana natao izay mahery ny 700 sy 700 730 andany izay ireo marary manana fahasarotany soraretina ary 370 ireo sitrana soamantsara. Indro ary fitinina amintsika ny tatitra ny voakandroany atoandro maneho indrindra izay fivoarany coronavirus eto Madagasikara. 520 ny isan'ny tranga vaovao an'Analamanga, 7 no sitrana soamantsara ary 70 ireo marary manana fahasarotany soraretina. Nahitana tranga iray vaovao tany Soavinandrinitasy. Ray no lavon'ny coronavirus tany Vakinankaratra, 7 no sitrana soamantsara. Nahitana tranga vaovao 10 tany Aloatramangoro, 7 tao Ambatondrazaka ary iray tao Mboramanga, 4 kosa no sitrana. Ho an'ny Matsiatra ambony, nahitana tranga vaovao miisa 5, miampy sitrana soamantsara 4. Avy any Manakara avokoa ireo olona 2 sitrana soamantsara tany Vatovavy Fitovonany. Miisa 4 ny sitrana vaovao tany Menabe. Tranga iray vaovao no voatily tao Mahavoky Atsimo ho an'ny Boeny. Miisa 7 kosa ny sitrana soamantsara tany Sofia, ny 4 tao Antsohi ary ny 3 tao Mandrisara. Ray no nodimandry lavon'ny coronavirus tany Diana ary samy avao an-tsiranana voalohany avokoa no noraisina an-tanan'ireo olona 4 sitrana soamantsara. Ho an'ny faritra Isava, 7 ny tranga vaovao, ny 4 tao Sambava, ny 3 tao Antala, miisa 9 kosa ireo tranga manana fahasarotany soraretina. Metsika indray ny tahany fahasitranana eo amin'ny 1.20 faingo 2.30 isanjato ireo mitondra ny tsimokaretina zany a dia efa sitrana soamantsara avokoa. Ray faingo 1.30 isanjato ireo olona voatily mitondra ny tsimokaretina no lavon'ity valanaretina Covid-19 tia teto Madagasikara taremarika tamin'ity sabotsy fa 7 ny volana septambra 2022 ity. 7 ny tranga vaovao tao anatin'ny 420 ora farany. 3 ny sitrana soamantsara, 2 no lavon'ny valanaretina coronavirus, noho izany ny ampy 4 ireo mbola mitondra ny tsimokaretina ka mbola anaty fitsaboana sy arahamaso akaiky ny fahasalamany. Ny ampy 7 ny marary manana fahasarotany soraretina, izany hoe lasa 730 ny fitambarany. Nahitana reo 7 vaovao mitondra ny tsimokaretina reo dia nisy fitiliana miisa 5 sy 700. Ny 1.20 sy 300 tamin'izy ireo dia fitiliana amin'ny alalan'ilay teknika hoe PCR ary ny 450 moa dia ilay teknika Gene Expert no natao tamin'izany. Ny fitambaran'ny fitiliana PCR vita hatreto dia 1.30 sy 7 sy 9 ary ny fitiliana Gene Expert dia 1.7 sy 7. Toy izay zany ary raha ataontsika ny kajikajy dia 1.20 isanjato ny olona izay mitiliana zany nahitana ny tsimokaretina rehefa nijerena ny isan'ny fitiliana vita sy ny isan'ireo tranga vaovao tao anatin'izay 420 ora faran'izay teto Madagasikara. 300 sy 400 alina ny fitambaran'ireo efa sitrana soamantsara tao anatin'ireo 200 alina voatily mitondra ny tsimokaretina. 7 sy 200 kosa ny fitambaran'ireo efa notomandry lavon'ny coronavirus teto Madagasikara. Tokony fotoana mampirongatra ny peste izao eto amintsika noho ny fiboana sy ny amiana ara-pahasalamana nefa dia tsy nisy mihitsy ny famadihana izay antony voalohany manome vahana izay valanaretina peste izay araka ny fanazavan'ny mpitsabo tafaresaka tamin'ny andro lalain'Andriamasy sy misy Sarazafin-Jatovo foana ihany koa ny vezivezena teo aloha teo ka antony nampiena izay trangana peste izay ho arantsika ary ny fanadihadiana.
azo ambara ho tombony tamin'ny fioboana sy ny amena ara-pahasalamana ny tsy fisiana trangana pesta tao ao. Toy izao isan-taona dia mirongatra izay tsy izy mipesta. Raha araka ny fanazavana dokotera izay tafaresaka taminay dia noho ny tsy fisiana famadihana vokatry ny fioboana sy ny amena ara-pahasalamana no anton'izany. Isan-taona ohatr'izao tsika dia efa mitoana ny testa foana zany zao de Madagasikara ary mifanojo tsara mihitsy amin'ny fotoana fanaovantsika malagasy ny famadihana ny fotoana mamporongatra n'izay testa zay de Madagasikara fa tamin'ity dia tena mifanojo tsara mihitsy hoe tsisy ny famadihana dia mandrakandroany zany tsy misy ny testa zany hoe vomarina zany fa isaky misy famadihana dia voakilakila foana zany ndrazan'ny olona zay maty ny pesta ka voalevona anatin'ny fasan-drazana satria raha ny ambanivohitra any iny tsy voatery foana hoe fantatry ny olona hoe pesta nafatin'ny havantsika. Ankoatry ny coronavirus dia mbola mitoetra eto amin'ny tany Repoblika Madagasikara, indrindra fa any amin'ny tapany atsimo nosy iny ihany koa amin'izao fotoana ny tazo. Misokomiadana izy io kanefa mandripaka ain'olona maro. Efa mandray ny andraiky ny manoloana izany ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miantoka amintsika. Andro eran-tany ho an'ny fanadiovana ny androany 17 septambra samy niezaka nanao izay ho afany rehetra ary isan'ny niavaka ny finiavany tetikasa kopakelatra izay nidina teny amin'ny fokontany sy ny tety toerana maromaro teto an-drenivohitra ka nanangona ireny tavoahangy plastika ireny. Isan'ny nanaraka akaiky izany Andry Lalain'Andriamasy sy misy Sara Zafinjatovoka mitatitra amintsika ny vaovao. Farafahakeliny loto plastika ahitana sachet sy tavoahangy milanja 8 tapitrisa taona isan-taona no mivarina ny an-dranomasina. Avy amin'ny ranomamy izay ranonorana milatsaka eo tokotan'ny tsirairay avy ka mifoaka ireo fako plastika arian'ireo olona tsy mbola tonga saina. Soa efa maro no mahatsapa tena sy mahatsapa ny voka-dratsy ny faniriana fako plastika toy ny tavoahangy eny rehetra eny. Ohatra hoe retin'ny rika dia lasa ny tambary dia manetitra tatatra. Tonga ny tambary dia lasa maloto ny tanàna. Inona tokony hoe fanentananao an'io? Angonina dia aterina raha misy mandray ohatr'izao moa raha tsisy mandray dia tonga dia aterina any amin'ny bakan-jordira. Inona tonga ny zika indray an'izany? Misy tavoahangy ao an-trano dia tsisy alavana azy ilay izy. Dia tavoahangy manemba tahana be ilay izy. Zany hoe mahita ny dégradation eran-tany dia ohatra malahelo be mihitsy hoe betsaka ny plastika eran-tany miparitaka dia manimba ny tontolo iainana. Ny fahatsapana izany no antom-pisian'ny tetikasa kopakelatra dia nametrahana fitaovana anariana sy anangonana ireo tavoahangy plastika mba tsy hanimba ny tontolo iainana. Androany tao anatin'ny andro eran-tany ho an'ny fanadiovana dia niezaka nanatina fokontany sy toerana maromaro teto an-drenivohitra ny kopakelatra ka nanangona ireo tavoahangy plastika entin'ny olona. Ny objectif zany dia hoe ny olona rehetra izay manana tavoahangy plastika efa tsy ampiasaina intsony dia mba manatitra an'ilay izy any amin'ny bac à collecte. Bac à collecte moa efa napetraky ny kopakelatra efa ho herintaona izay amin'ny toerana maromaro eto Antananarivo fa an'io ny bac à collecte no manantona ny olona tsirairay zany. Zay zany momba ny hetsika androany fa ny tena zavatra tokony votoatin'ilay hetsika zany izay tokony ho tandrovantsika rehetra dia ny hoe mila izany isika mitandrina ny tontolo iainana misy atsika rehefa mampiasa tavoahangy plastika na zavatra hafa ihany koa dia rehefa tsy ampiasaina intsony izy ireny dia aterina any amin'ny toerana tokony isy azy fa tsy atsipy any amin'ny lalana rehetrarehetra eny satria iny avy eo no hanetsina ny lakan-drano sy hanimba ny tontolo iainana izay misy atsika. Faritra telo ny tanterana ny hetsika androany tao anatin'ny All Clean Up Day na andro eran-tany no an'ny fanadiovana. Iverina andray ireo antota taratasy fangatahana carte grise ny centre immatriculateur Antananarivo manomboka ny alatsinainy 20 septambra izao. Mahery ny 505 ireo carte grise voatonta ka ny 900 no efa voarain'ny tompony nandritra izay fiboana izay. Amafisy ny tompony andraikitra kosa fa mbola manan-kery ny attestation d'appartenance izay nomena vonjy-maika mandra-pivoaka ny carte grise raikitra. Ho arantsika ary ny fanampanazavana mikasika izay eo amin'ny rindran-tsary ny Kasambola manana. Manana kalitao iraisam-pirenena mahakaratra biometrika azy ny carte grise sy ny permis de conduire avoakan'ny SIM. Araka ity fanambarany ity, tsy miova ny sarany aloha fa mijanona ho 5,7 ariary ho an'ny carte grise
$3,000 kosa ho an'ny permis biometrika. Iverina manomboka ny alatsinainy 2 septambra izao ny fandraisana ireo antota taratasy fangatahana carte grise. Misy ihany koa ny laminapetraka ka isaky ny alatsinainy sy ny alarobia ary ny zoma no andraisan'ny SIM eny Ambohida ny antota taratasy avy amin'ny olon-tsotra na orinasa sy concessionnaire. Raha toka ny talata sy ny alakamisy no andraisan'ny SIM eny Akadimahoaka ny antota taratasy n'ireo concessionnaire agréé. Ferana ho zato ny isan'ireo olona raisina ho fitandrona ny fepetra ara-pahasalamana. Takiana ao anatin'ny antota taratasy kosa ny laharan'ny finday ny mpivarotra fiara, ny mpividy ary ny nomena fahefana raha misy zany. Marihana fa nanohy ny asa trany ny SIM nandritra ny fihibohana ka mahery ny 550 ireo carte grise voatonta, ny 900 no efa voarain'ny tompony. Mihoatra ny 720 ireo permis de conduire voatonta ka efa voarain'ny tompony 500 manodidina ny 400 kosa ireo antota taratasy nisy olana nampahafantarina ny tompony ka ny antsasaka ireo efa nahitsy ny tompony ary voatonta avy hatrany. Anoizantsika ny logité ny lafin'ny kolotsaina sy ny zavakanto manome fotoana ireo mpankafy azy eny amin'ny plaza Ampefilo ny tarika Joary ny zoma 5 septambra izao takariva miavaka tsy ihany sefo. Io ihany koa no hetsika voalohany karakarain'ny Canal 720 taoriana izay fihibohana izay ampiavaka ny hetsika ny sakafo sy ny kitonotono izay arahana amin'ny 4 Express sy ny 3006 barbecue. Rahatsika ary ny andindin'ny etika eo amin'ny rindran-tsary ny Totarazaranjato. Elaela izay tsy nirahan'izay Canal 720 manolotra ho anao Cabaret, Mahery, Got, Luc, hira ho an'ny sefo. Seho iray ifampisarana mozika, fifaliana ary koa tsy hay ho an'ny sefo sy ireo fiarahana mamiatra izay. Takariva miavaka iarana amin'ny Luc, Mahery ary Gottlieb eny amin'ny plaza Ampefilo ny zoma 5 septambra izao amin'ny 7 sasany. Hira samihafa no entin'izy telo lahan-tsehatra amin'ny fotoana io. Misy ampahany ikaloan'izy ireo ny hirany barzona amin'ny itiavan'ny olona ny Joary hatramin'izay. Rehefa maheno hoe Luc, Mahery, Goty dia izay telo lahy ny ampin'ny sefo tao anatin'ny tarika Joary miaraka amin'ireo mpitendry zany henonareo zany. Nefa ny fahana mafisana resaka hirahira io voalohany aloha fiverenana mihirahira ampifalifaly an'ireo izay mba ela tsy nifankahita. Ankoatran'izay nefa dia misy ny atao hoe tsy ahy an'ny sefo izay lasa. Dia sady voninahitra ny fitiavana ilay izy. Misy ny hira teny ambony tamboho, ny hira gitaratara rehetrarehetra izay fantatra fa anisan'ny ankafizinay telo lahy ireo ny mihira an'ilay izy. Fa misy ihany koa ny hira izay noforon'ny sefo. Hira maivamaivana, mahafinaritra ohatran'ny hoe sosay miadana, ny andry anao, mahazo malahelo, tsiky. Isan'ny anome hafananany kabaret iarana amin'ny tarika Joary ny sakafo sy ny kitonotono isan-karazany eny amin'ny plaza Ampefilo, iarana amin'ny 4 Express sy ny 3006 barbecue. Mampiavaka ny fandraisana anjaran'ny 4 Express amin'ity seho iray miavaka ity dia ny fiara-miasa amin'ny BBQ. Tsy izany fa ny sakafo izanipana kokoa amin'ny resaka barbecue zany ny brochette sy ny kitonotono maro isan-karazany izay tena ataontsika hoe zany zao ny ilaina amin'izao hoe mijery kabaret zany dia mba style ohatran'izay indray dia ataontsika ambiance ohatrany any amin'ny bord zany hoe sakafo hitantsika kitonotono rehetrarehetra eny amin'ny bord reny dia ho hitantsika ao amplaza amin'ny fotoana io. Asaina avokoa
isika rehetra izany a hoavy amin'ny zoma zao a satria dia hoavy ihany ny 3006 BBQ a efa fantatrareo tsara amin'ny alalan'ny maskita, ny pakopako, ny mahoko, ny grillade de poulet a, ny brochette spéciale sy ny sisa dia hoavy ihany ny 3006 BBQ a by 4 Express a ampitsakitsaky atsika sady mijery a ny fampisehoana mahafinaritra iarahana mitarika joary. Taorina izay fiboan'izay ity no seho voalohany karakarainy Canal 7 Events anome ainy indray ny hetsika ara-javakanto. Na efa misokatra aza nefa ny fikarakarana lanonana, zava-dehibe hatrany ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana ka samy aneo ny fanajana izany na ny mpikarakara na ny mpanakanto na isika mpijery. Dia na ilay toerana le eo ivelan'ny plaza na ny fepetra zay hoarahintsika zay ho tenenina amin'ny micro matetika mihitsy dia hoarahantsika somatsara mihitsy a ny fipetraky ny latabatra sy ny olona, ny fomba hijerena ny fampisehoana, ny fomba hanazavana isaky ny mandeha ny olona zay tsy hoe ho fatorana akory ny olona fa ampatsiahivina azy foana hoe mbola mila fitandremantsika hoento ny kasibosy ny fanasana tanana misy efa fiomanana amin'izany ataon'ny mikarakara. Voafetra ny toerana ka ny tapakila azonao jifaina eny amin'ny plaza Ampefloa amin'ny sarany 2 alina ariary. Raha mila fanampanazavana kosa azonao antsona ny 034 07 407 75 na ny 034 02 407 77. Ny azonay antoka zany a dia tsy ho diso anantenanareo amin'ny lafin'ny sakafo fa dia tena anome fahafapoanareo a ny 4 Express sy ny BBQ. Partenaire média, Dream In, Dream On, IBC TV, IBC Radio, La 7 FM 93.2. Atokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny bambo na ny volobe ny 12 septambra azo trandrahana amin'ny sehatra maro lafy ny bambo avadika ho haingon-trano ampiasaina amin'ny tao-trano ary isan'ny miaro ny tontolo iainana ihany koa. Fantatra fa afaka mifoka carbone 12 tonina isan-taona ny volobe iray hektara. Nisy ary ny fanadihadiana natao mikasika izay bambo izay ary mitatitra izany antsary i Kasambola manana. Voasokajy ho isan'ny firenena faharoa aty Afrika aorian'i Etiopia manan-karena volobe na bambo i Madagasikara izay ahitana karazana miisa 12. Sahabo 9 metatra eo ny halavany raha ilay bambo somary madinidinika. Mananika ny 12 metatra kosa farafahafohany ny volobe. Azo trandrahana amina sehatra maro lafy ny bambo, avadika ho haingon-trano, ampiasaina amin'ny tao-trano ary miaro ny tontolo iainana. Ny avantagen'ny bambo vaventy zany le afaka anaovana planche izy, afaka anaovana bois carré, afaka anaovana amin'le kely dia resaka hoe meuble madinidinika foana zany azonao atao aminazy. Ohatra hoe salon, porte stylo, étagère. 20 taona ny kirakirana asa tanana momba ny bambo i Rochelle. Tsy mbola nanondrana aloha izy ireo fa miezaka mampiroborobo ny tsena anatiny ary miezaka mizaratra ikefa amin'ny alalan'ny fiofanana samihafa. Amin'ny ankapobeny, ireo mponina any amin'ny morontsiraka no liana kokoa amin'ny fampiasana bambo amin'ny tao-trano. Faritra Atsinanana daholo moa zany tena misy anazy ny ankapobeazan'ny bambo. Fa tamin'ity zany zay faritra Fianaratsoa dia faritra ntizy Anjorobe amin'ny koa misy an'ity le bambo le madinika. Ny bambo azo ampiasaina zany raha normalement le izy bambo 2 taona miakatra. 4 izy le mamoaka fa couleur palissandre. Dia faharetany zany raha vita traitement eo amin'ny 25 ans eo. Atokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny bambo ny 12 septambra. Isan'ny vahaolana amin'ny fahasimban'ny tontolo iainana ny bambo noho izy afaka mitazona carbone hatramin'ny 70 taonina, izany hoe mifoka carbone 12 taonina isan-taona ny volobe iray hektara.
Any Tomasina nanatanteraka atrikasa ho fanomanana ny fiatrehana ny loza voajanahary ny CPGU tanjona ny amerenana ireo sampandrara ilain'ny vahoaka ao anatin'ny fotoana fohy mandritra ny ameana. Voakasika izany ohatra ny famatsiana rano fisotro madio, ny famatsiana herinaratra ary ny tohizany sampandrara pasalamana. Nanangona ny vaovao mikasika izay ny namana Remy Prudence ary nandrindra ny sary kosa Kasambola manana. Misedra ny fandalovan'ny rivo-doza sy ny tafio-drivotra tropikaly Madagasikara isan-taona. Matetika miaraka amin'ny rivotra mahery sy ny tondra-drano izany ka misy fiatraikany amin'ny fiainan'ny mponina. Mifototra amin'ny fanomanana ny fiatrehana izay loza voajanahary izay ny atrikasa Teto Tomasina. Tanjona ny amerenana ireo sampandrara ilain'ny vahoaka anatin'ny fotoana fohy mandritra ny ameana. Le zahana zany dia na eo reny lozy reny dia hitohy foana ny ataontsika hoe service essentiel ho an'ny vahoaka. Eo ny rano izay ilainy isan'andro isan'andro, ny fitsaboana ary ny angovo izay énergie izay ilainy koa indrindra moa zany ny ireo amin'ny indostrie sy ny amin'ny lafiny ara-toe-karena amin'ny ankapobeny. Anamafisana an'izay ataontsika hoe anatsarana an'izay ataontsika hoe continuité na service essentiel zay rehefa misy loza dia napetraka ty plan ty zany mba anatsarana, nanomezana toromarika, nanomezana directiva ny zavatra tokony atao maika rehefa mitranga reny loza lehibe reny. Nisy ny fakan-kevitra tamin'ireo sampandrara eny fotony mba ahafahana manangana drafitra matipaika. Taorian'izay no nirosoana tamin'ny fampiarana na ahafahana nijery raha mifandray amin'ny zavamisy ny drafitra napetraka. Cyclone no natao simulation nefa tsisy rano tondraka akory. Kanefa kosa ny fampiarana an'ireo toromarika rehetrarehetra sy ny fitaovana rehetrarehetra ary ny fiarah-miasa an'ireo mpiray-ombinantoka sy ny mpandray anjara dia hita fa tena mipetrapetraka tokoa ny le izy ary hita fa tena manana traikefa ny eto Tomasina. Naharitra 2 andro ny atrikasa, andrasana ny fankatoavana ilay drafitra ahafahana mametraka fomba anatanterahana azy mba hitohizany famatsiana rano fisotro madio sy herinaratra ho an'ny mponina ary hitohizany sampandrara-pahasalamana hatrany na mandritra ny vanim-potoana isian'ny rivo-doza azy. Toy ireo komuna ambanivohitra sasany manana olana amin'ny fahazoana rano fisotro madio ny eny Ambohimangakely niezaka ny karoka vahaolana arak'izany ny ben'ny tanàna ka misy ny fiara-miasa amina sehatra tsy miankina. Toerana 5 anatina fokontany 4 arak'izany no nahazo pompin-drano eny an-toerana. Olana goavan'ireo mponina amin'ireo fokontany 12 mandrafitra ny komuna Ambohimangakely ny tsy fananana rano fisotro madio. Toerana maro no tsy manana rano. Ireo manana aza dia filaharam-be maraina mandraparivo ny andro vao mahazo izany. Niezaka nitady vahaolana ben'ny tanàna sy ny ekipany ka niantso tolo-tanana. Nisy noho izany ny fiara-miasa tamina sehatra tsy miankina ka nahafahana mamatsy rano fokontany 4 dia Ambohitromby Avana, Antanambao, Tsarahasina ary Betizaraina. Hatreto aloha zany dia ny fokontany tokony andraikitra voalohany ao anatin'le izy tsisy ofany tsisy vidin'le rano fa dia apetraka amin'ny fahendren'ny vahoaka hoe io le izy avy amin'ny commune le izy dia tokony hanasoana azy nareo fa nanana fandraisana anjara ny vahoaka tamin'le izy satria natonga an'izy moa zany dia zao hoe tsisy hoe miaraka manao dia rehefa miaraka manao dia samy tompony dia misy ny mba misy any amin'izay fotoana izay le hoe anay io dia eo le fitsinjovana le zavatra tsy simbasimba foana dia ny fandraisana anjara ny vahoaka moa zany dia nandavaka ny akoatr'izay dia nalaisy ny société vary daholo. Androany koa dia niroso tamin'ny fanesorana mpivarotra amoron-dalana ny fiadidiana ny tanàna Ambohimangakely. Nisy anefa ireo tsy nanaiky ny fandaminana ka nitarika korontana ny mba-andalana tamin'ny fandorana kodiarana. Soa fanalaky tonga ny zandarina maha izany. Fa le izy ny zavatra mampalahelo dia zao hoe tao anatin'ny 2 volana 3 volana nanalan'le tsena tsy nisy mihitsy ny korontana lamima le zavatra fa araka ny fijerinay anazy dia misy andihan'olona mihitsy satria raha betsaka dia betsaka angambany tsena anaky 10 angambany no tsy nanara-dalàna ny varotra amoron-dalana ireo ny nalàna moramora dia misy ny olona le hoe araka ny fitenenana zareo moa hoe misintona lakilozy misy mandrangitra tsy fantatra na hoe malahelo fampandrosoana na mahita ny commune mandroso ny sasany izay tsy navita teo aloha mialatsiny amin'ny tena izay zavatra izay dia misintona lakilozy fotsiny. Rehefa niresaka tamin'ny mpivarotra ny tenako teo dia ohatra ny resaka tamin'izay any satria efa intelo inefatra ireo mpivarotra ireo niresaka tamiko dia niteny fotsiny izy hoe ny zavatra mampalahelo anay monsieur le maire dia le olona ivelan'ireo tokony ampidirina ao anatin'ny foana ihany
fa raha ohatra zay any anatiny ka misy aty ivelany dia tsy mety zany zavatra zany. Ary mbola averiko eto ihany hoe tsena anankiroa rony sokafan'ireo ny anankiray efa misy 250 eo nisy mivarotra ao anatiny, ny anankiray eo amin'ny 300 latsaka eo. Ka raha ohatra ka tena nisy ny tokony korotana dia tamin'ny fotoana nanalana n'ireo mpivarotra rehetrarehetra ireo fa tsy amin'izao fotoana izao intsony. Za manokana eto anivon'ny commune Ambohimangakely aloha ny zavatra efa niraisiny io tsy maintsy fitaina hatramin'ny farany rehefa tsy mahazo varotana ny amoron-dalana dia tsy azo varotana hatramin'ny farany. Toy ihany ny fanalana anazy satria tsy olombitsy akory no hitondra eto no hibaiko ny commune eto. Ambolana maro no efa nampandre ireo mpivarotra manamorona lalam-pirenena faharoa ny ben'ny tanàna Ambohimangakely ny amin'ny tsy maintsy ialana izy ireo. Ny tota ny fivorinana iarana tamin'ireo nitononao mpivarotra ny fotoana io takariva io. Voapirofo tamin'izany fa tsy mpivarotra akory ny ankamaroan'ireo nandray fitenenana fa olona voakaramana korontana. Nanizingizina ny ben'ny tanàna Ambohimangakely fa tsy maintsy hirosoana ny fanatsarana ho any amin'ny fampandrosoana. Fa ho fiatrehana ny olana sy hatratraran'ny polisy ny asany tena napakevitra ny hanokatra fiara-miasa amin'ny fokotany sy ny fokon'olona ireo polisy any amin'ny faritry Boeny paikady izay efa ampiasain'ny polisy amina faritra maro eto Analamanga. Nisy arak'izany dinikasa namaritana izany omaly tany Mahajanga arak'izao hitaterany Andralaina Andriamasy Tota Rajarinjato azy izao ary nanangona ny vaovao kosa Isambatra Eriko. Nek ny taleparitry ny polisy any Boeny ny contrôleur général de police Rakotomalala Fanomezantsoa fa tsy mahavita irery ny asa ireo polisy ka mila fiara-miasa amin'ny fokon'olona. Maro olona sedrain'ny polisy eo am-panatanterahana ny asany ka mahatonga azy ireo tsy afaka hanome fafampo ireo olona mila azy ireo. Voalohany aloha ny tsy ampy ny isan'ny polisy nasionala ny tanteraka n'ilay asa. Faharoa eo ihany koa indraindray tsy fampiny fitaovana. Fahatelo tsy maintsy apetraka zany le lamina miaraka amin'ny fokotany amin'izay ary anisan'ny zavatra ngeza be mihitsy zay fiaraha-miasa amin'ny fokotany zay sy amin'ireo mpitandron'ny filaminana namana ny amin'ny fanatanterahana ny fandriampahalemana any amin'ny fokotany zay. Fa ny ampirisiana amin'ny vahoaka zany dia hoe miantso ihany, miantso ny tompona andraikitra voalohany. Efa misy numéro téléphone reny mpamonjy voina amin'ny polisy reny dia reny ny antsoina fa tsy miantso n'ilay olona tsy tompona andraikitra voalohany amin'ilay asa atao. Manoloana izany dia nikarakara dinikasa tamin'ny Mahajanga omaly ny fiadidiparitry ny polisy any Boeny. Dinikasa izay natrehanao komiseran'ny polisy manerina ireo distrika enina mandrafitra ny faritra Boeny. Paikady fito napetraka tamin'izany mba hiatrehan'ny polisy ny asany ka nigoavana amin'izany dia fiara-miasa amin'ny fokotany sy ireo fokon'olona. Madiva ifarana ny fiarahantsika ato anatin'ny logité mialohan'ny tena isarana nefa andao fantarina vetivety hoe anahoana indray ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso alahady 20 septambra 2024. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Izy fiakarana tsikelikely ny maripana ambony ato anatin'ny 3 andro avy raha ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro amin'ny rahampitso alahady 20 septambra ary dia ifandimy ny rahona sy ny masoandro any Diana ary somary anorana tandrifon-drahona kosa ny any Sava eo anelanelany 20 degré Celsius hatramin'ny 4 degré Celsius ny maripana. Samy balika kosa ny andro any faritry Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka manodidina ny 20 degré Celsius hatramin'ny 4 degré Celsius ny maripana. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro any faritra loatra mangoro, somary anorana tandrifon-drahona kosa ny ho an'ny faritra Analanjorofo sy ny faritra Atsinanana 12 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ary 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra, Itasy ary ny faritry Bongolava 9 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ary 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Samy ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Vatovavy-Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Iorombe, ny faritry Matsiatra Ambony ary ny any Amoronimany
20 degré celsius ny mari-panina ambany indrindra ary 30 degré celsius ny mari-panina ambony indrindra. Ibalika ny andro ho an'ny faritry Menabe sy ny an'ny faritra Tsimandrefana, ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Anosy sy ny faritra Androy. 19 degré celsius ny mari-panina ambany indrindra ary 20 degré celsius ny mari-panina ambony indrindra. Dia izay lafy ny toetrandro izay ihany koa no mamarana ny fiarahantsika tompoky lahy sy tompoky vavy ankasitrany ianao nanaraka ny logité hatramin'ny farany, manome fotoanantsika ho amin'ny manaraka indray mirary farany herinandro finaritra ho antsika rehetra. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, manolotranao ny Le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté Le JT. Vous le valez bien. Bonobon vous a présenté Le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète, enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Paperline, le choix de votre succès. Roapolo ny rahadalana sy ny kojakozanany moteranao samsolo be oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Samsol manolotra anao ny Le JT. Fety be miaraka amin'ny Techno manolotra anao ny Le JT. Techno expect more. Stylo Schneider nanolotra ho anao teo ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao.